mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Ampifaliana hatrany ny arabanantsika rehetra izay mpanaraka ny fandaharana mana isan'andro. Manohy ny asan'ny apôstôly toko 7:10 isika anio. Manasantsika andeha hiaraka hisaotra an'Andriamanitra mialohan'ny hidirantsika amin'izany fandiniana izany. Feno fisaorana anao izay ry Tompo Andriamanitra io, mbola omenao anay indray anio ny tombon'andro. Afaka mbola miantso anao izay, ary tsy vitany miantso anao fa afaka mbola miditra ao amin'ny teninao raha teo ihany koa. Irinay Tompo, ny fanahinao masina nazava, ampahery hitari-dalana anay amin'ity andro anio ity. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no ametrahana izany. Amen. Andeha hiaraka amaky isika ny asan'ny apôstôly toko 7:10, ny 9:20 ka hatramin'ny 2:70 no hiarahantsika mandinika. Dia ovakitsika izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ry rahalahy, taranaki Abrahama sy izay rehetra eo aminareo matahotra an'Andriamanitra, dia ho amintsika no nampitondrana ny tenin'izao famonjena izao. Fa izay monina any Jerusalema sy noloolony satria tsy mba nahafantatra azy na ny feon'ny mpaminany izay vakiana isa-tsabata, dia natanteraka izany tamin'ny nanamelohany azy. Ary na dia tsy tany aza izay tokony hanamelohana azy ho faty, dia nangataka tamin'ny Pilato ihany izy hamonoana azy. Ary rehefa natanteraka izay rehetra voasoratra ny amin'i Jesosy izy, dia nanaisotra azy tamin'ny hazo ka nandevina azy tao ampasana. Fa Andriamanitra kosa nanangana azy tamin'ny maty. Ary izy niseho andro maro tamin'izay niara-niakatra taminy avy tany Galili ho any Jerusalema, ka dia ireo no vavolombelony amin'ny olona ankehitriny. Ary izahay mitory ny filazantsara aminareo, dia ilay teny fikasana no lazaina tamin'ny razana, dia ny nahatanteran'Andriamanitra izany tamin'ny zanantsika, raha nanangana an Jesosy izy, araka ny voasoratra eo amin'ny Salamy 2 hoe: zanako ianao, izaho no niteraka anao androany. Ary ny amin'ny nananganany azy tamin'ny maty, ka tsy verina ho amin'ny loha intsony, dia izao no voalazany: omeko anareo ny famindrampo mahatoky nampanantenainan'i Davida, fa hoy izy eo amin'ny salamo hafa koa: tsy amela ny iray masonao ho tratry ny loha ianao. Fa Davida, rehefa nahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra hahasoa ny olona ny arabelona taminy, dia nodimandry ka nangonina ho any amin'ny razana izy ary tratry ny loha. Fa izay natsangan'Andriamanitra no tsy mba tratry ny loha. Ary aoka ho fantatrareo rahalahy fa izany lehilahy izany no hitoriana famelan-keloka aminareo, ary ao aminy no hanamarinana izay rehetra mino ho afaka amin'ny eloka rehetra izay tsy azo nanamarinana anareo tamin'ny lalan'i Mosesy. Koa tandremo, fandrao hiatra izay voalaza eo amin'ny mpaminany hoe: izaho nareo mpamotsy fotsy, dia gaga ka levona, fa izaho manao asa amin'ny andronareo, dia asa izay tsy hinonareo akory, na dia hisy ilaza aminareo aza. Ray masinao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Tao amin'ny sinagoga tao Antiokia any Pisidia no misy an'izao andalatsoratra masina izao, milaza indrindra ny tantaran'i Israely. Ary teo ny apôstôly Paoly no manambara ny famonjena ao amin'ny Jesosy Kristy.
Mahavariana no mijery ity toko 7 ity, fa raha mijery tsika hatreo amin'ny 5 dia Saoly no nanambarana any Paoly. Ary tsy vitan'izay fa rehefa milaza ny fitantarana dia Barnabasy no voalaza aloha. Jereo nge ohatra amin'ny 2 Barnabasy sy Saoly hanao ny asa izay efa niantsoko azy. Teo zany raha mbola tamin'izay dingana zay dia Barnabasy no voalaza mialoha. Manomboka amin'ny 17 nefa jereo tsara fa niova izany. Manomboka amin'ny 17 inona ny zava-misy, Paoly no nitononona aloha. Eo amin'ny 17 jereo tsara fa ho voalaza hoe ary Paoly sy ny namany. Ny 19 ary Paoly nitsangana, niova ny rasa ho isika, niova ny zava-nisy. Toy ny nilaza amin'ny vatana hoe nisy zavatra nitranga tao satria nia nahiratra Paoly. Ary amin'izany fahiratana zany, inona no nitranga? Ny herin'i Jehovahandriamanitra nanaraka azy ary nahatonga azy indrindra maka ny toerana voalohany izay raisiny indray eo amin'ny asan'Andriamanitra izay ho tanterahany. Eo amin'ny 19 ary Paoly no manomboka miteny indrindra hoe ry rahalahy, taranak'i Abrahama sy izay rehetra eo aminareo matahotra an'Andriamanitra, ho amintsika no ampitondrana ny teniny izao famonjena izao. Paoly manao fampidirana resaka. Paoly apôstôly ampiasain'Andriamanitra hiteny amin'ny karazan'olona anankiroa. Iza reo karazan'olona anankiroa ireo? Hitantsika izany, ireo jiosy izay anambaran'Andriamanitra ny teny amin'ny alalan'ny Paoly. Fa tsy ireo jiosy ihany, fa ireo voalaza ihany koa hoe ireo matahotra an'Andriamanitra, na azontsika tsorona hoe ireo prozelita. Karazan'olona roa zany no hitenenan'ny apôstôly Paoly eto, ny jiosy ary ireo prozelita, na ireo voalaza hoe tsy jiosy akory fa nivadika ho amin'ny fivavahana judaisme, ary nanomboka teo dia manahoana nanaraka ny fivavahan'ny jiosy izy ireo. Eto zany no hitantsika indrindra fa maka toerana Paoly ao amin'ny fanambarana ny tenin'Andriamanitra. Ary Paoly manambara ny tenin'Andriamanitra amin'ny fomba tsotra, mazava, fa mitantara ny tantaran'ny Israely. Manomboka amin'ny 19 isika no mitantara indrindra i Paoly, ary dia eo no ambarany ho amin'izay monina ny Jerusalema sy ny olona dia ireo izay tsy mba nahafantatra azy na ny feon'ny mpaminany izay vakiana isa-tsabata. Ireo manahoana? Ireo no azavain'ny Paoly satria ireo no iaran'ny tenin'Andriamanitra izay voalaza eto. Ny mahafinaritra amin'ny fanambarana izay entin'ny apôstôly Paoly dia ny fahitana ho isika fa maneho ohatra tsotra ny amin'izay tokony hanambarana ny fijoroana vavolombelona ny amin'ny fanambarana an' Jesosy Kristy. Miantra amin'ny fotoana rehetra zany, ary miantra ny filazantsara amin'ireo rehetra izay hanambarana izany momba ny am' Jesosy Kristy. Jereo nge eo amin'ny 19 ary na dia tsy hitany aza izay tokony hanamelohana azy ho faty dia nangataka tamin'ny Pilato ihany izy hamonoana azy. Eo Paoly miresaka indrindra ny am' Jesosy Kristy, ny amin'ny fomba nampiasain'ny jiosy haninona hanamelohana an' Jesosy, zay niantra hatramin'ny famonoana azy satria tonga teo amin'ny Pilato izay nanatanteraka ny didy ny amin'ny hamonoana an' Jesosy Kristy. Ny fitantarana na ny filazana nentin'ny Paoly teto, fijoroana vavolombelona, fitantarana ny zava-nisy ihany koa, toy ny azo atao ihany koa hoe fitoriana ny tenin'Andriamanitra, fa ny ventiny rehetra dia manambara ny amin'ny Kristy, ny amin'ny maha izy azy, ny amin'ny asa lehibe izay nataony. Ary jereo tsara fa manomboka amin'ny 17 dia zay no zavatra ambarany, tsy mba nahafantatra azy. 17 ny hanamelohana azy, ny hamonoana azy dia ny am' Jesosy Kristy izy no ambara.
Ny ventin'ny fanambarana nataony Paoly eto dia azontsika ahitana tsotra hoe ny fijoroana vavolombelona izay atao, ny tenin'Andriamanitra izay atao, miantefa indrindra amin'ny fanambaranany amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Ary eo amin'ny 7:7 dia toy ny maneho mivantana mihitsy hoe ao ilay programa no tanteran'Andriamanitra. Hoy ny 7:7 ny nanatanteran'Andriamanitra izany tamin'ny zanantsika raha nanangana an' Jesosy izy araka ny voasoratra eo amin'ny Salamo, zanako ianao, izaho no niteraka anao androany. Hatreo dia mbola hitantsika ny fanambarana ny amin'ny Jesosy Kristy izay nataon'ny apôstôly Paoly. Ity fitantarana nataon'ny apôstôly Paoly ity izany no ahitantsika indrindra ny fizarana izay nataony, fa miantefany amin'ny zavatra natao tamin'i Jesosy Kristy izany, ny fanameloana azy, ny fahafatesany, ny nandehanany tany amin'ny fasana, fa hatreo ihany koa nefa inona ny zavatra mitranga? Asehon'Andriamanitra indrindra, fa natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty Jesosy Kristy Tompo. Eo amin'ny 4:7 no milaza izany indrindra, ary ny amin'ny nananganana azy tamin'ny maty ka tsy hiverina ho amin'ny loha intsony dia izao no voalazany: omeko anareo ny famindrampo matoky nampanantenaina an Davida. Ao ambadika an'izay no ahitantsika fa misy ny planin'Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra niseho. Misy ny planin'Andriamanitra, ary ny apôstôly Paoly nataon'Andriamanitra ho fitaovana, ho fantsona, anambara amin'ny jiosy indrindra izany planin'Andriamanitra izany, ireo jiosy ireo izay nanda an Jesosy Kristy. Fa eto kosa toy ny asehon'Andriamanitra hoe tsy voatanan'ny fahafatesana Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty izy. Io 4:7 no milaza izany, ary ny amin'ny nananganana azy tamin'ny maty ka tsy hiverina ho amin'ny loha intsony. Hoy isika hoe misy fandaran'Andriamanitra ao anatin'izany. Ny planin'Andriamanitra no asehony, ary tsy vitany hoe planina fa toy ny teny fikasana izay apetraka, ary teny fikasana ny amin'ny fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty izay miantefa amin'ireo olona rehetra tokony hanambarana na tokony andre an'izany. Ny Korintianina 1:5 dia miresaka indrindra ny amin'izany fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty izany. Tsy voatanan'ny fahafatesana Jesosy Kristy fa nitsangana tamin'ny maty izy. Ary ny 7:7 amin'ity Korintianina 1:5 ty ara dia milaza mihitsy hoe raha tsy natsangana Kristy dia foana ny finoanareo, ary mbola ao amin'ny fahotana ihany ianareo. Toy ny midika indrindra hoe antsia ny planin'Andriamanitra dia ny andehanantsika hijoroantsika amin'ny finoana manaiky fa Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty dia nandresy ny fahafatesana, ary afaka mandresy ihany koa ny fahotana ho an'ireo izay olona rehetra izay mino an Jesosy. Ny ezaka rehetra nataon'ny mpanohitra an Jesosy Kristy dia niezaka hanafina indrindra hoe nitsangana tamin'ny maty izy. Natao tamin'ny fomba rehetra tokoa ke izay hanafenana fa nilazana hoe tsy nitsangana tamin'ny maty izany Jesosy Kristy. Fa ny zava-nisy dia jereo tsara fa tena haseho an'ny tenin'Andriamanitra na ato amin'ny Korintianina 1:5 azy. Ny 4 dia milaza: nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina, ary niseho tamin'ny Kefasy izy dia vao tamin'ny 12 lahy, ary rehefa afaka izany dia niseho tamin'ny rahalahy tsy omby 500 izy. Ny ankamaroany ireny dia mbola velona mandraka ankehitriny, fa ny sasany efa nodimandry. Eo dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra hoe ninona hevitra nataon'ireo mpanohitra hanafina ny fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty. Tsia maro ireo mpianatra nahitan Jesosy, ary maro ny vavolombelona nahita ihany koa fa tena nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy. Ny fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty mantsy mitondra hevitra lalina, hevitra lehibe, ary miantefa mandraka ankehitriny, satria midika fa Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty azo hetokisana,
ary marina ny famonjena izay nataon'i Jesosy Kristy ho an'ny olona rehetra tsy hakanavaka mandraka ankehitriny. Ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty ihany koa dia maneho ny fanafahana ho an'ireo rehetra izay mino azy, ny famelana ny heloka, ary izany dia miantefa indrindra amiko mandraka ankehitriny aza, satria manahoana? Tsy ny fanekena ny lalàna na ny lalàn'i Mosesy ho an'ny jiosy intsony no mamonjy, tsia, Jesosy Kristy maty, nitsangana tamin'ny maty, na andresan'ny fahafatesana, izy no afaka manafaka amin'ny fanameloana rehetra. Ary zay rehetra mino ny fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty, ny fidirany amin'ny voninahitra mandrakizay, dia ireo zay rehetra mino matoky fa ao aminy no famonjena. Ity andalatsoratra masina zay anambarany apôstôly Paoly ity zany, ny amin'ny tantara ny famonjeny Jesosy Kristy, dia toy ny fampatsiarovana ho atsika raha teo ihany koa fa marina ny famonjena zay nataon'i Jesosy, ary miantefa amin'izay rehetra mino azy zany. Ny ohatra nataon'i Paoly teto zany dia toy ny milaza mivantana mihitsy hoe mizara tsara izy, mizara tsara ny teny famarinana. Moa tsy ohatra ho ahy raha teo ihany koa zany, manome ohatra lehibe mba tonga izara tsara ny teny famarinana. Ny teny famarinana zay zaraiko dia fijoroana vavolombelona lehibe ho an'ny manodidina, manomboka amin'ny ankonako, manomboka amin'ny olona manodidina rehetra, famonjena ao amin'i Jesosy Kristy. Ary ampenarin'Andriamanitra hijoro vavolombelona mandrakariva ny amin'izany famonjena nataon'i Jesosy Kristy izany. Anio koa mbola ampatsirovin'Andriamanitra izany. Azo hery ianareo amin'ny ilatsahany fanahy masina aminareo ka ho vavolombeloko. Ny Tompony ampahery atsika, ampatonga atsika hatsiaro fa vavolombelon'i Kristy ny fiainantsika. Misaotra Tompo noho ny teninao mampatsiaro anay indrindra fa marina ny tenin'Andriamanitra, ary ny famonjena nataon'i Jesosy Kristy dia midika fandresena ny fahafatesana, fandresena na tonga fitsanganany tena amin'ny maty, ary manomboka amin'ny fiainanay anio izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Mana isan'andro fandiniana sy fandalinana ny soratra masina, atolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly. Raha nahalinanao zany, azo atao ny mividy CD izay afarana amin'ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly, Totobato Ranavalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny laharana tarby 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, ny fandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.